avec C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. Fienambidy telopolo isanjato hatramin'ny fitopolo isanjato ho an'ireo entana fin de série manomboka ny iray hatramin'ny telopolo jona. Batimax dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Mety aminao manolotra ho anao ny vaovao. mahery ny 520 ireo olona nahiditra ao hôpitaly noho ny fahampozinana ara-tsakafo ny soteny Andranoro Antiroka Omaly. Efa nisy ny sitrana saingy mbola maro ireo manaraka fitsaboana eny amin'ny CHU GRA amin'izao fotoana izao. Iaingeny fotony ny fanavaozana sy ny dinika mandritra ny fikonan-doam-pirenena ho ny filohan'ny FFKM Omaly. Nandritra ilay fotoam-bavaka fanamariana fahenina 20 taona nahazoana ny fahaleovatina. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ny tetikasa roa lehibe ahafahana manatsara ny fanavaozana androan'androm-panjakana sy ny fanamafisana ny fahatokisan'ny vahoaka malagasy tetikasa izay vatsian'ny vondrona Europianina vola. I Madagasikara no nahazo ny medaly volamena tamin'ilay Grand Prix para athlétisme de Tunis 2022 tamin'ireo firenena manodidina ny 10 nandray anjara tamin'ny alalan'ny Solomon Ratsararay Rasamy Manana teo amin'ny hazakazaka 500 metatra fauteuil roulant. Anovelany nametra-pialana androany ny Prime Ministre Britannique fanapahan-kevitra izay noraisiny ho tombotsoa ambonin'ny firenena raha ny fanazavana ny antsipriandreo. Ankafaliana trano tomboka lasy tombovava no itsy indray ny tokantranonao amin'ity ality tonga soa ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao manasanao vetrany anaraka ny antsiprian'izay. Hoentsika manokatra ny fiarahana olona mahery ny 520 no nahiditra hôpitaly teto Andrenivohitra Omaly noho ny fahampozinana ara-tsakafo ny soteny Andranoro Antiroka noho ny fihinanana ny masaka amidy teny toerana nahatonga ny tranga raha ny fitaraina andro marary izay manaraka fitsaboana eny amin'ny CHU GRA amin'izao fotoana izao. Nisy ny fanapahan-kevitra samihafa no raisin'ireo ministera tompona andraikitra taorian'ny tranga toy ny fanakatonana ireo tsena sy ny fandraisana an-tanana ny fitsaboana ny arambona efa misy ireo navoaka hôpitaly amin'izao fotoana izao saingy mbola maro ihany koa ireo manaraka fitsaboana ankehitriny. Andao rahantsika ny Antsipriana. Tafiakatra mahery ny 520 isa ireo olona avy any Andranoro Antiroka voatery nahiditra hôpitaly nanomboka Omaly rehefa avy nihinana hani-masaka samihafa amidy eny an-toerana. Mandritra ny 530 nalefa teny amin'ny CHU GRA Ampiflo ka ny 120 amin'ireo ankizy avokoa raha ny angom-baovao. Mahery ny 30 nahiditra ao amin'ny hôpitaly anosialy ary any Befalantanana ny Ambinjay. Nanomboka ny aliny sabotsy noho niseho tamina karazana olona nisoritra aretina mifandraika amina tranga fahampozinana ara-tsakafo. Voakasika tamin'ny zanany koa ny lehibe ny fokotany tao an-toerana ka nisy ny fitaterana faobe ireo ny arambona amonjy avy hatrany hôpitaly izay voalaza fa samy nihinana sakafo tamina hôtely araka ny fitantarany tirany mpianakaviana ny arambona izay mbola manaraka fitsaboana ao amin'ny CHU GRA hatramin'izao ity. Rehefa sady mivalana tao amin'ny WC za fa nandeha inenina teo dia lasa sady mandoa be amin'izay avy eo. Rehefa avy eo amin'izay tena tsy zakako tsony izy fa lasa miteteko be le mandeha mivalana. Dia lasa nangatsika be daholo amin'izay ny vatako, nangofongofotra be daholo za manakotsako daholo ny vatana rehetrarehetra. Izay mbola tsy nafantatra hoe toxication ilay izy na ohatr'izany. Nanao hevoka nasiana rano ny tavoahangy sy ny rehetrarehetra natao tamin'ny lamosina ny rehetrarehetra. Ny tongotra manakotsako be za lasa badenina be to dia fanina za vao mitsangana. Ny anao fampiatsoana faobe amin'izay hoe izay nihinana composé tao amin'ilay mpivarotra izay marary iangaviana mba hiakatra aty ambony aty fa misy ambulance ao amin'ilay tany malalaka izay fa tsy maintsy entana dokotera nareo fa toxication ilay izy. Dia izay nandeha nakaty dia tsy tena tsy naretena mihitsy izany nakaty Omaly. Composé hena baolina
zay no aniko tao amin'ilay mpivarotra. Nakatona ny tsena nivarotana ilay menaka no ahina teny an-toerana ary nalaina nanaovana fitiliana ihany koa ireo ambina sakafo sy menaka nanendasana izany. Mbola anaty feim-potoana azo ampiasaina ny menaka araka ny fanamarinana nataony tompona ndraikim-panjakana sy ny fanambarana nataony orinasa mpamokatra izany androany. Mbola manjavozavo araka izany antony ity vony ity ka andrasana ny vokatry ny fanadihadiana. Na izany miantoka ny fandaniana rehetra momba ny fitsaboana ireo olona ireo ny fitondram-panjakana. Zay zany tsy miala vola mihitsy lohatreto fa zareo foana no vidin'ny fanafody. Fa mbola misy maro betsaka any koa marary amin'izao antsika nyteny izao dia mbola nalefany anosy ala dia nalefany manara-penitra fa tsy ompitato amin'ny azera daholo. Fa ny mamanay aloha ny anisan'ny ato izao. 20 taona eo zany neninay. Mo nenay ilay mamanay tsy dia mbola misy fivana firy dia le anankiray le avy eny akaikinay koa tena mbola tsy salama, tena marary. Le izy zany ohatran'ny hoe zarazara le mpivarotra ny nanany an'ilay izy dia le olona tamin'ilay sabotsy mety hoe nem na ohatr'izay teny amin'ny Andranoro ihany io fa ny mamanay composé no hoaniny tao amin'ilay mpivarotra iray voakasika. Efa maro no afaka nivoaka ny hôpitaly androany. Mbola misy ankilany ireo anaty fahasarotana sy arahamaso akaiky ny fitsaboana raha tsy laza fa tsy ireo misarota vely manaraka fitsaboana ao amin'ny CHUJRA izay nanaovana fanadihadiana. Andrasana ny fivoariny ity tranga ity. Fanaroso tamin'ity androany ny fandiniana sy ny fandaniana ny volavola mpanjakana. Volavolan-dalàna amin'ny fenitedi-bola mpanjakana na sipanitsinana ny PLFR ho an'ny taona 2024. Nanomboka tamin'ny 3 teo ny fandinian'izay solombavambahoaka misa 220 no tonga nanatrika ny fivoriana ary miatrika azy ireo ny minisitra ny fitantanam-bola sy ny toe-karena miaraka amin'ireo teknisianina samihafa mbola ao anatin'ny adi-hevitra ary tsy misy tapenam-bava ireo solombavambahoaka eny amin'ny lapan'ny anteny meram-pirenena amin'izao oro izao taterina amintsika raha ampitso ihany ny antsiprian'izay fandiniana sy fandaniana ny PLFR ho an'ny taona 2024 izay. Fanovizantsika ny fampalalam-bavao iaingeny fotony ny fanavaozana sy ny dinika mandritra ny fikonan-doam-pirenena ho ny filohan'ny FFKM omaly nandritra ilay fotoam-bavaka fanamariana ny 20 taona nahazona ny fahaleovantena. Efa eo ampaminomanana ny fanatanterahana izany izy ireo amin'izao fotoana izao. Na izany aza mitaky fiomanana lalina sy fandrindrana manerana nosy ny fanatanterahana izay fikonan-doam-pirenena izay. Daniela Aminoso. Nosoritina nandritry ny fotoam-bavaka no karakarain'ny fiombonan'ny fiangonana kristiana eto Madagasikara na ny FFKM omaly ny tety andro sy ny asa atao mandritra ny fikonan-doam-pirenena. Araka izany, ho tanterahana mandritra ny volana Jolay 2024 ny fanofanana sy fanamafisana ny fahaiza-manao samihafa ho an'ny European sehatra. Miaraka amin'izany ny fanomanana ra-pitovana izay toy amin'ny firotsahana an-tsehatra ho tanterahana eo anelanelany volana Aogositra 2024 hatramin'ny volana Maritsa 2024. Ankoatra ny fikonan-doam-pirenena, isan'ny afatra nampitain'ny filohan'ny FFKM nandritra ny fotoam-bavaka natao omaly ihany koa ny voalaza ny tenin'ny soratra masina ao amin'ny Romanina 12:22. Mila fanavaozana sy fanovana toe-tsaina sy fahaiza-manao ny fanavaozana ankoatra ny fanavaozana teknika sy rafitra. Sakana ao amin'ny fampandrosoana ny firenena ny fifikirana amin'ny toe-tsaina manimba ny firenena ho ny filohan'ny fanavaozana nanamafy. Anisan'ny sakana amin'ity firenena tia dia mbola fifikirantsika amin'ny toe-tsaina fifikiranay amin'ny toe-tsaina izay mbola manimba ny firenena amin'izao fotoana izao ka izay miady amin'ny kolikoly indray no lazaina fa mialatsiny amin'ny teny misy bika kety. Izay ny zavatra misy eto amin'ity firenena tia dia makasitraka anareo amin'ny fampianarana isan'andro izay ataonareo anay zahay miezaka lalandava manaraka ny zavatra ampianaranareo io ary mino fa izao fankalazana ny 20 taona antsika zao izay mifanandrify tanteraka amin'ny anomboanareo sy ny omananareo amin'ny fikonan-doam-pirenena io dia milaza zavatra lehibe ho an'ity firenentsika izay mbola mahantra ka mila vonjena ity.
marina tafiditra anatin'ny fanamariana ny fankalazana ny fahinam-benipolo taona nazony Madagasikara ny fahaleovantena tsy ny niorena ny folo alinda malagasy ity fotoam-bavaka no tanterana tany amin'ny UAM Trinité Masina Valatranjoma ambody filao ity ho an'ny omaly. Nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ny tetikasa roa lehibe ahafahana manatsara ny fanavaozana ireo andrim-panjakana sy ny fanamafisana ny fatokisan'ny vahoaka malagasy, ny ametraka andrim-panjakana mangarahara tompona andraikitra ary mahomby no isan'ny tanjona lehibe ao anatin'izay ho ny mazovoa ny vondrona Europiana monina sy miasa eto Madagasikara tamin'ity androany ity Gabain loa. Nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ny tetikasa roa lehibe anatin'ny fandarana asa tous redevable fa tsy ny vondrona Europiana vola. Tetikasa voalohany mitetina 30 tapitrisa euro izay aritra 80 volana ary isehatra amina komuna 520 ao anatina faritra miisa 3. Miompana indrindra amin'ny fitantanana demokratika manandratra ny mangarahara, ny tamberina andraikitra, ny fahombiaza ny asa-panjakana sy ny fampandraisana anjara ny olo-pirenena ity tetikasa ity. Iompana betsaka amin'ny sehatra nomerika ny tetikasa faharoa izay mitetina 3 tapitrisa euro aritra 430 volana ary asa amina ivitoerana mihoatra ny 20 anatina faritra miisa 5. Zava-dehibe ny fanaovana tatitra amin'ny vahoaka ho antoky ny fitantanana mangarahara hoy ny maso ivo ny vondrona Europiana monina sy miasa eto Madagasikara nandritra ny fandraisam-pitenenana nataony. C'est le principe simple selon lequel ceux qui exercent le pouvoir le font au nom des Foto-kevitra tsotra dia miasa amin'ny anaran'olo-pirenena izay nomena fahefana ary tokony hanao tatitra. Misy andro efatra lehibe dia ny androm-panjakana mpanaramaso mahaleo tena tanteraka ary manana fitaovana. Faharoa, antenimera mahay manolo tena hanaramaso ny volam-panjakana sy ny asan'ny governemanta. Fahatelo, ny fitsarana miasa tsy misy tsindry sy fitanilana. Faefatra, media malalaka, fiarahamonina miasa sy mametra mpanontaniana izay mandray anjara amin'ny asan'ny olo-pirenena. propose et contribue à la surveillance citoyenne. Nanamafy ihany koa ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta teto fa zava-dehibe ny tamberina andraikitra indrindra ho an'ireo mpitondra sy ireo nomena andraikitra. Ny kolotsain'ny fanaovana tamberina andraikitra izay tsy tantaratra tamin'ireo mpitondra ny fandimby teo aloha. Aujourd'hui on parle de tous redevables, un projet que anio isika dia miresaka ny tetikasa tout redevable izay efa nidina hevitra 5 na 9 taona lasa ary inoko fa tohin'izay efa natomboka izany ary tena tiako ilay teny hoe redevable. Miresahana betsaka ny fitantanana sy ny kolokolo fa io redevabilité io no tsy ampy eto Madagasikara. Ireo gouvernemanta ny fandimby dia tsy maneho mihitsy izany hoe redevable izany. vécu ce que c'est être redevable envers les citoyens. Fitantanandrara-panjakana mangarahara faritra voatohana amin'ny fampiasam-bola sy ny asa ataony ahafana mamaly ny filany vahoaka iny fotony ary fitsarana manakaiky vahoaka sy mahomby. Ireo amin'ny ankapobeny no andriankinany ny tetikasa voalohany. Ny ampienan'ny fotoana lany amin'ny fikarakarana ny taratasy-panjakana, ny fiarovana ireo antota-kevitra ary koa ny fanamafisana ny fahaiza-manao ny mpiasa-panjakana amin'ny fampiasana maharitra ireo fitaovana manaraka ny teknôlôjia no tanjona amin'ny tetikasa faharoa. Tafiditra anatin'ny fanohizana ireo ezaka nataon'ny vondrona Europiana tao anatin'ny 10 taona farany izay mikendry fanatsarana ny fitantanandrara-panjakana ireo tetikasa roa lehibe ireo. Ka eto Andriatsilava no nitatitra an'izay fanadidin'izay fa miverina azo ampiasaina ny ampahandalana eo an-tanimbarin'Andriana Mahamasina rehefa tapaka nanomboka ny volana Martsa lasa teo. Azo ampiasaina ihany koa ny lalana avy any Ambohijatovo miazo any Mahamasina sy Anosy izay tapaka noho ny fisian'ny tetikasa PIA2 nanamboarana ny lakan-drano teny an-toerana hatreto amin'ny atoandro ihany no misokatra ho an'ny fifamoivoizana ny ampahandalana raha tonzany rehefa alina raha ny fanazavana netiny tompona andraikitra. Dorantsika ny antsiprian'izay. Ny sokatra ka afaka ampiasaina nanomboka androany maraina ny lalana avy eny Ambohijatovo mandalo Mahamasina miazo Anosy izay tapaka ny faramparany volana Martsa lasa teo rehefa nanomboka ny asa ny tetikasa PIAD na ny programme intégré d'assainissement d'Antananarivo phase 2. Io tetikasa io izay ratsy hevina natao hanokafana ny lalan-drano hivoahan'ny ranon'orana ary
ny ranomaloto ny antoerana araka ny fanazavany tompony andraikitra voafetra amin'ny atoandro ihany aloha ny fahafahana mampiasa ny lalana raha any amin'ny fisasaky ny volana jolay ihany kosa no hisokatra ny lalana aveo anosy mihazo any Ambohidahy. Efa misokatra sahady ny lalana côté anosy atorinantsika ato izay misokatra amizay tsy mikatona intsony io misy zavatra kely resahana fotsiny par rapport amin'io hoe ny amin'ny alina misy any fikatonana satria mbola manala n'ilay tany sy ny zavatra ao ambadika ao ny entreprise. Ty hitsahantsika eto indray ilay lalana avy any amin'ny sena miakatra makany Ambohidahy zany no mbola tsy misokatra. Ny antony dia mbola tsy maina ilay ouvrage ngezabe natao ao ambany ao dia miandry an'izay 14 juillet 15 mi-juillet zay misokatra tanteraka indray. Ny lalana miainga avy eo amin'ilay ouvrage teneniko teo mitohy makany amin'ny police indray dia tena mbola vao atao indray amin'izay fotoana izay zany hoe manomboka 29 juin indray ny entreprise miverina milatsaka eto manao an'iny tranche anankiray iny. Ankoatran'izay ny manodidina Mahamasina Ray Manontolo moa araka fahalalantsika azy dia ho asiana travaux ngezabe ohatriny daholo dia ho avy ny tranche manaraka ny 2 sy ny 3 sy ny 4 5 izany hoe rehefa miainga avy eo amin'ny polisy dia mihodina makany Tambarinandriana mihodina amin'ny Sainte Famille iny mandeha ary amin'ny Tométal dia tonga ary amin'ny Bazar de Quartier. Vita indray izay tranche izay dia miverina ato Mahamasina indray isika miainga avy eo amin'ny polisy makany amin'ny ambadiky ny tsena Mahamasina dia mitohy miakatra makany akaty lalana. Marihina fa maharitra 420 volana ny tetikasa izay hanavaozana ireo fantsondrano eny Mahamasina Analakely ary Antanimena ho an'ny asa eny Analakely sy Antanimena kosa dia efa manodidina ny 20 isanjato ny fahavitany asa ary any amin'ny septambra 17 no tombanana hisokatra amin'ny ampahany lalana eny Antanimena. Tsy mijanona eto amin'ity lalana ity ihany ny fanamboarana ny canalisation fa mbola mitohy manoloana ny hôtel de ville manoloana ny école Sisira Bearfelo ary any Ambody Filao. Isy ihany koa ny ampany eo anoloan'ny petite vitesse mba hakatsika ny rano izay miankina amin'iny faritra iny. Treto aloha dia 20% ny asa tanteraka eto amin'ity faritra Analakely ity. Tonga nijery ny fizotra ny asa teny Antanimena sy teny Mahamasina ny teo anivon'ny AFD na ny Agence Française de Développement niaraka tamin'ny tompony andraikitra avy eo anivon'ny ministeran'ny rano ny fanadiovana sy ny fidiovana ary teo anivon'ny fiadidina ny commune Antananarivo renivohitra tamin'ity androany ity fotoana nanaovana ny tombana ny asa vita tao anatin'ny 3 volana voalohany izay amin'ny ankapobeny miroso araka ny tokony ho izy ny asa fanamboarana ny lakan-drano ahafahana mitantana ny fikorohan'ny rano mahomby sy maharitra eto Antananarivo. Hatreto raha ny fahatana ny fizotry ny asa ho tratra ny febotona nanamaritana ny fanatanterahana ny asa. Miditra midingana farany famolavolana amin'ny paikady pirenena ho an'ny cybersécurité ka hivoaka tsy ho ela hono ministry ny atao Arakaja Mirindra amposta sy ny fifandraisan-davitra nandritra ny fanokafana ny symposium de la cybersécurité androany. Isany ho amafisina ihany koa ny fanofanana sy ny fampiasana fanampiana ara-pitaovana ahafahana mampivelatra ny tontolon'ny nomerika eto amintsika amin'izao fotoana izao. Doarantsika ny Antsiprian'izay taterindrina fitiavana. Tsy ampidimidapitrisy ny manampahaizana tokony ilaina mahakasika ny cybersécurité maneran-tany. Raha ny tarehimarika nomeny CIRT Madagasikara tafiditra ao anatin'io tsy fampiny manampahaizana io ny eto Madagasikara. Mbola olana ihany koa ny tsy fampiny fitaovana ka hanaovany fitondram-panjakana lara-pamehana amin'ny fanohanana ara-pitaovana sy fanofanana ny tanora. Hivoaka tsy ho ela ny paikady pirenena momba ny cybersécurité izay efa miditra amin'ny dingana farany amin'izao fotoana ho ny ministry ny atao Arakaja Mirindra ny postra sy ny fifandraisan-davitra. Tsy ampy mihitsy ny teknisiana zay ny antony ifantohantsika amin'ity hetsika ity tsy eto Madagasikara irery fa eran-tany mihitsy ary anisan'ny asa zay tena ifampitadiavana ny resaka cybersécurité amin'izao fotoana izao araka ny voalazan'ny tale général ny sirta teo moa isika tsy mbola tena nanana filière fa spécialiste amin'ny resaka cybersécurité dia zay zany antony anisany anosehantsika azy ankehitriny marobe ireo formation afaka atao tsy voatery hoe nandalo andanatohatra maro fa misy ihany koa ny formation zay afaka tonga dia raisina ary afaka tonga dia hiasana. Maro ireo hetsika zay atao amin'izao fotoana izao miezaka amin'ny fanjakana
mitady vaolana dia ny analana ohatra ny taxa amin'ireny telefona latsaky ny $100 ireny ahafahan'ny mpanjifa mampiasa azy amin'ny vidiny mora kokoa. Andriray miantoka ny fampiroboroboana ny tontolo nomerika sy ny teknôlôjia ny fametrahana ny cybersécurité ho fiarovana ny angorakitra ny osika ny alatra eo anivon'ny tambazotra tserasera sy ny internet. Ny fanofanana ny tanora araka izany no ahafahana manampisa ireo manam-pahaizana eto amintsika ny cybersécurité izay mifototra amin'ny andro 5 raha ny fanazavana. Ny aksa voalohany aloha zany dia resaka lalàna. Iny tsika raha oharina amin'ny firenena afrikanina maromaro dia anisan'ny voalohany. Ny aksa teknika sy ny aksa opérationnel dia mbola misy zavatra tokony apetraka. Ao anatin'izay ny atao hoe autorité nationale de cybersécurité ao anatin'izay ny développement sy ny déploiement les stratégies nationales de cybersécurité dia ny aksa fahatelo moa zany tena le teknika be amin'izay reny moa zany ataontsika hoe tena sujet amin'ny heritaona le aksa teknika. Dia ny aksa fahaefatra ny aksan'ny sensibilisation sy ny formation iny ny efa niresahan'ny monsieur le ministre teo tsy maintsy atsangana le filièrana cybersécurité eto Madagasikara tsy maintsy atsangana ny sensibilisation amin'ny fampianarana ny fitondran-tena. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ny symposium de la cybersécurité tanjona ny ampahafantarana ny rehetra indrindra ny fanofanana tanora momba ny tontolo ny cybersécurité. Tanora misa 70 no miatrika fifaninanana mandritra izany ka isitraka fiofanana any ivelany izay mivoaka mpandresy. Ifarana rapiso ity hetsika karakarain'ny CIRT Madagasikara eo ambany fiahiany ministerany Etao Arakajamirinitra sy ny positra ity. Tetikasa izay tohana ny bankira samy pirenena. Fihenam-bidy hatramin'ny 10 isanjato no atolotry ny akordiga andotam-pianaka amin'ireo tambarotra sasany ao an-toerana amin'izao akatoky ny fetiny Asaramandrao. Ankoatra ireo kojakoja maro omendanja manokana ihany koa ireo ankizy amin'ny alalan'ireo kilalao maro samihafa eny an-toerana eny. Sorasoary malala. Ny fihenam-bidy hatramin'ny 10 isanjato amin'ireo entam-barotra sasany indray no tolotra omeny tranombarotra kordiga andotam-pianaka amin'izao akaikin'ny fetiny Asaramanitra izao. Ankoatra ireo kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro ho asongadina manokana ihany koa ireo kilalaon'ny ankizy amin'ny mahavolany ankizy ity volana ity. Anisan'ny mampiavaka ny hetsika ihany koa ny fampianarana katro sy fanorona raha ny fanazavana. Dia misy ny fampianarana katro sy fanorona izay atao ny alarobia 4 jona ho avy izao manomboka amin'ny iray ora tolakandro manoloana ny Yama Tanareo teo akaikin'ny TBS izy io natao. Ny fisoratana anarana dia azo atao tsara amin'ny page Facebook ny akordiga. Ankoatran'izay ihany koa dia misy ny hetsika izay atao ny 5 jona ho avy izao manomboka amin'ny iray ora tolakandro dia isy ny fampisehoana izay rahana amin'ny revololo sy ny tariny. Ankoatran'izay ihany koa dia ny tena goavambe moa zany dia ny afomanga lehibe izay atao ety atoerana amin'io andro ihany manomboka amin'ny 7 ora hariva. Dia farany ho fanomezana fahafapo hatrany dia isokatra ny 9 jona ho avy izao ny salle de bowling strike club sy ny masto food court izay fotoana tsara azo iahan'ny mpianakavy. Dia farany angambany ho fanentanana antsika rehetra dia manome fotoana antsika rehetra ety amin'ny centre commercial Akordiga anararoatra ireo fihenam-bidy sy hetsika izay tanterahana ety atoerana. Efa tazana eny an-toerana ihany koa amin'izao fotoana ny fandefasana ny lalao fiadiana ny tompon-daka maneran-tany eo amin'ny taranja baolina kitra izay azo ny mpianakavy hatrehina. Ao anatin'ny tanjona napetraka eny tranombarotra kordiga andotam-pianaka hatrany ny manome fahafampo ny isam-batan'olona na ny kely na ny lehibe amin'ny fanolorana tolotra vaovao kanefa mirary. Tonga tao anatin'ny fotoana andoka vetivetsika aza misaraka amin'ny ary. Toy ny fianakaviana rehetra dia samy manana ny fahasamihafana ny tsirairay. Misy ilay kintana vaovao miavaka mahafatifaty. Fa ny iraisan'izy ireo kosa
ilay mifampizarany sy zarany amin'ny rehetra La vache qui rit, parce que c'est bon de rire. La vache qui rit au cheddar, au goût irrésistible, maintenant disponible dans vos points de vente habituels. Vivez la Coupe du Monde avec une définition d'image incroyable avec la télé TCL. En plus, du 11 juin au 19 juillet, pour tout achat d'une télé TCL, uniquement dans tous les magasins Cosmos, participez à la tombola TCL World Cup avec 4 télé TCL à gagner. Uniquement dans tous les magasins Cosmos. Avec TCL, chaque moment du World Cup devient spectaculaire. Cosmos, votre partenaire de confiance. Vibrez au cœur de la Coupe du Monde avec les télé iSense, sponsor officiel de la Coupe du Monde 2026. Du 11 juin au 19 juillet, prix spécial Coupe du Monde, uniquement dans tous les magasins Cosmos, sur une gamme de modèles avec des remises allant jusqu'à 17%. iSense, innover pour une vie meilleure. Cosmos, votre partenaire de confiance. Face à la crise mondiale de l'énergie, choisissez le kit anti-délestage ou l'autonomie totale. Grâce à des panneaux solaires haute performance, bénéficiez d'une production optimale. Avec ZK Digimax, découvrez une technologie nouvelle génération, modulaire, simple et surtout sans câblage encombrant. Une énergie fiable et entièrement contrôlée. De 5 à 125 kVA, en monophasé ou triphasé, pour tous. ZK Digimax, distribué exclusivement par TED. Une multitude de solutions. L'une d'entre elles est faite pour vous. Madame Fandrina, mila fandrina vaovao tsika. Ahoana ny atao fa mbola tsapy ny vola-kasitsika amin'izao? Tsy olana izany, pas de cash, pas de souci. Nividiana entana an'io, aloha tsikelikely hatramin'ny 30 volana miaraka amin'ny facilité de paiement mirindra ao amin'ny Cosmos irery ihany. Nivaha ny olana izy mianakavy miaraka amin'ny facilité de paiement mirindra ary ianao ihany koa, pas de cash, pas de souci. Miaraka amin'ny facilité de paiement mirindra eny amin'ny magasin Cosmos manerana Madagascar. Azadino miaraka amin'ny facilité de paiement mirindra tsy olana ny tsy fananam-bola eny eo, mividiana entana an'io ary aloha tsikelikely mandritra ny 30 volana. Miaraka amin'ny mirindra, tanteraka ny fikasanao. Lasa baolina kitikitra kely ao dia mandeha ao anatin'ny surface de réparation, mipasy ao baolina takabe. Ndaondraiana suspense zato isanjato, ny Fédération Malagasy de Football la CIAS manolotra antsika IAS Coupe de Madagascar eny amin'ny 24 ifandonan'ireo kluba malagasy mana-talenta iza no hibatany amboary ary ao amin'ny page Facebook IAS sy FMF ireo programa rehetra. Ndao ifanotrony, ndao iorakoraka, ndao falera. Téléphone na inona no afaka manomianao? Écran HD 6,7 pouces, caméra 50 mégapixels, batterie manana tanjaka 5000 milliampères amin'ny vidiny tena mirary 499 000 ariary fotsiny. Ny Samsung Galaxy A07 fihenam-bidy hatramin'ny 10 ariary. Tolotra manan-kery hatramin'ny 10 jolay any amin'ireo magazay Cosmos rehetra. Fanganary fa voafetra ny entana. Cosmos, votre partenaire de confiance. Yes! 25 millions ariary. 25 millions ariary. Wow! 25 millions ariary. 66 ans, 66 gagnants, 66 millions d'ariary à gagner. Célébrez les 66 ans d'indépendance avec Cosmos. Du 8 juin au 19 juillet, pour tout achat chez Cosmos, participez au Tombola spécial indépendance. Premier lot, un chèque de 25 millions d'ariary et 65 autres lots en bons d'achat d'une valeur totale de plus de 41 millions d'ariary. En plus, profitez des remises sur certains produits et c'est uniquement chez Cosmos. Et si cette fois-ci, c'est vous le gagnant? Attention, stock limité. Cosmos, votre partenaire de confiance.
Ça y est, on l'a fait. Avec Yas et moi, t'as enfin tous tes kiffs sur une super app. La seule appli de Mada qui t'ouvre au monde du digital. Profite à fond de Netflix, tes musiques, tes jeux mobiles, Zeti, Quizzacaf, tes sites d'achat et bien plus. Depuis ton smartphone, ta super app Yas et moi t'attend. Télécharge-la vite sur App Store ou Play Store. Yes. Audience téléphone miaraka mibalika om 500X misy fahitalavitra 32 pouces acheté zay efatra matanjaka tsara miampitsira amin'rehetra rehefa mahatsikaritra fietsehana mandeha amin'ny herin'ny masoandro om 500X misy fahitalavitra 32 pouces acheté hatramin'ny 4,000 ariary isan'andro no alohanao mandrapahefanao vidiny manontolo mibalika mamiratra no avoko. Anoizatsika ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao amin'ity ala ity. I Madagasikara no nahazo ny medaly volamena tamin'ilay Grand Prix para athlétisme de tennis 2022 tamin'ireo firenena mandidina ny 80 nandray anjara tamin'ny alalan'ny Solomon Ratsararay arasamy manana. Teo amin'ny hazakazaka 500 metatra fauteuil roulant. Fahombiazana lehibe ho an'ny fanatanjahantena paralympique malagasy zao izay manamafy ny fandrosoantsika ihany koa makany amin'ny qualification ho an'ny taona 2022 ho ny teo anivon'ny komite paralympique malagasy nitsen'ireo atleta nigadona teto atandrazana tamin'ity androan'ity. Daniela Mirso. Avy nisolo tenany Madagasikara tamin'ny Grand Prix para athlétisme de Tunis 2026 izay notanterana tany Tunisie ny 12 hatramin'ny 17 jona lasa teo. Niverina tandrazana ny folakandro teo ireo atleta mianadahy nisolo tenany Madagasikara tany toerana. Tsy izy izany fa Ratsararay Rasamy Manana Solomon izay nahazo ny medaly volamena tamin'ny hazakazaka fauteuil roulant 500 metatra sy Aurélie Faravavy izay nanao ny hazakazaka 100 metatra hatramin'ny 200 metatra. Zava-dehibe ny nandraisan'ny Madagasikara anjara tamin'ny lalao Grand Prix de para-athlétisme tany Tunisie iny ahafana manatsara kokoa izay tokony ho hatsaraina ho ireo atleta nisolo tenany Madagasikara. Isan'izany ohatra ny fandraisana anjara amina taranja maromaro ahafana mahazo medaly maromaro raha ny fanazavana. Somary mafimafy moa satria arak'izay hoe Grand Prix zay teo koa ny nanavoany toetany zany somary tena mafimafy kely satria na ny rano raha zany ohatranay zao tamin'ny voalohany tsy nafantatra hoe tsy mahazo misotro rano rehefa atoandro dia tsatrany arety tenda sy ny tariny dia lasa teo zany nanao effort kely ahoana ny soroana anazy lasa ninam-panafody sy ny tariny dia niasana foana moa zany hoe ahoana ny atsatsarana an'ilay tandrona dia mba tsatsa ihany moa zany ilay tandrona nazahoana ilay médaille d'or. Médaille d'or zany hoe raha maromarina zany tokony hanao discipline maromaro fa saingy tsy voasoratra taty tanindrazana moa le zany le izy dia tsy nanaiky tsony zareo raha tsy hoe efa vita taloha zany le izy nisy tsy fahalalana kely koa zany tao anatin'ilay fikarakarana dia voatery tsy afaka nanao koatra 1500 mètres fa tokony maromaro mihitsy ny médaille ohatra hoe nandray anjara zany. Na izany zava-dehibe iny vokatra azontsika ino kosa ny teo anivon'ny NPC. Ilaina hatrany ny manohy ny ezaka izay andrindraina fiara-miasa amin'ny ministera sy ireo mpiara-mombona antoka ahafana mandray anjara amin'ny fifaninanana maromaro kokoa raha ny fanazavana. Ny nazahoantsika médaille d'or aloha zany dia efa zava-dehibe satria marihana zany fa tsy Grand Prix africain io na Grand Prix fa tena mondial io nandraisan'ny firenena efa 80 anjara
sy atleta efa any dimanjato zava-dehibe ho an'ny atleta paralympique malagasy zany a mandray anjara amin'ny compétition ohatra zany satria anisan'ny lalana iraiky io zany ahafahana makany amin'ny Jeux paralympiques en Los Angeles satria ame ohatra fotsiny zao hoe faravavy Aurélie zao dia nahazo point izy 361 points tamin'ilay course 100 mètres eny fa na dia tsy nahazo médaille ary izy dia efa tombony lehibe ho azy izay nahazoany point izay. Mbola misy ny qualification miandry sy poids ahafahana mandray anjara amin'ny lalao paralympique izay atao any Los Angeles ny taona 2022 ihatra ny teo anivon'ny MPC na ny Malagasy Paralympic Comité. Hoe izany atao aloha izany hoe tsisy fahatarana ny fanomanana amin'ny fiatrehana ny lalao manaraka. Manodidina ny 80 taona iverenana ireo firenena nandray anjara tamin'ny Grand Prix Para-Athlétisme 2026 tany Tunisie iny ka manodidina ny 500 kosa ireo atleta nandray anjara maneran-tany. Fa maherin'ny enina taona ireo fanampiana natolotry ny gouvernemanta ny Repoblika Arabo Egyptiana ho fanohanana ireo mponina niarambona vokatry ny fandalovany rivo-doza Gezani. Fanampiana izay nahitana sakafo kojakoja ilaina amin'ny andavanandro sy ny fanafody. Mariky ny fifandraisana sy fiaramiasa matanjaka eo amin'ny firenena malagasy sy ny Repoblika Arabo Egyptiana ny fanampiana. Isan'ny nomena laharam-pamena isitraka izany ireo tena marefo ho ny teo anivon'ny Barao nasionaly amsahana loza voajanahary andao rahantsika ny fanampanazavana. Dia ireo zany aloha dia efa tsara manamarika fa ho alefatsika ho an'ireo vahoaka malagasy izay niara ny Gezani no andehanan'ireo. Izany hoe manamafy zany BNGRC fa mbola mitohy ny atao hoe tohany na ny réponse ozy ny teny vahiny zay fa réponse ciblée nanaovan'ny BNGRC an'ireo araky ny tatitra miaingy avany Tomasina avany amin'ny préfecture avany amin'ny district avany amin'ny commune no anaovan'ny BNGRC nyzay fizarana an'ireo zavatra nomeny gouvernement égyptien. Qui dit réponse ciblée zany dia ireo mbola hita fa tena mbola marefo tsy tafariny fa tsy hoe ny rehetrarehetra kory dia mety hoe ahazo an'izay satria hitanareo ihany ny quantité sy ny abetsaky ny fahavoazana nisy tany Tomasina fa reo tena mbola le marefo zany any Atsinanana no metsika an'ireo. Lafima vao afa hita taratra ary maharesy lahatra ny talenta nana ny tanora malagasy. Ireo mpanakanto mitsara ilay fifananana Fanily Vos ho an'ny taona 2024. Hetsika izay natao amolavolana mpanakanto vaovao amin'izao fotoana mampirongatra ny intelligence artificielle zao ka atao andriatsilafo. Mety mena venilanja ny fity Mandinkiano de lasa sai Bawina muora tsy siandry Fana de mifamary azy sika miadiady Ka mifandratrafo Matsiaro irery sady mangatsika Raha votseo inao miady sai Ka milohakilo raha ny ainga tamina mpifaninana misy 100 tany ampiandohana misy 100 ireo tafiakatra amin'izao fifanitsanana dingana faharoa amin'ny Fanily Voice 2026 izao ny 10 amin'ireo no hiakatra amin'ny dingana manasadalana ka 4 no raisiny miasarotra ny fifaninanana ary miamafy mifandraiky amin'izay ihany koa ny fitsarana azy ireo. Eto zany tsy fakatahaka be fahatany fa ny famoahan'le mpifaninana tsirairay ny tena maizy azy manomboka eo amin'ny fampiasany ny feoany ny technique vocale zany ary hatrany amin'ny prestation scénique zany hoe ny fomba fiakaran-drareo sehatra fomba fanehoany indrindra ny fanehoan'ny fihetseham-pony zany rehetrarehetra zany sisa ny tena mampiavaka an'le ankizy eto zany hoe ny fahaizan-drareo mitovitovy any amin'ireny zavatra madinidinika ireny zany no tena mampiavaka ny ankizy. Marihana be koa zany le safidina hira hoe tena mifanaraka amin'le feo ave ny tonalité misy ao zany misy atsipiriany tsy maintsy jerevanay koa zany le izy de
mazava loatra zany fa hoe fitambaran'le izy le manao seo mihitsy satria raha tsikatrotrareo zany a tena na le zavatra ilaina eny antsetra ara zany a tena mifanaraka mihitsy anao fampisehoana izy de le fahatombomanana zay anao fampisehoana zay zany misy atsipiriany be deabe zany ao a de mikonto daholo zany zany rehetrarehetra zany mpifaninana misy sivy aorian'izay no hiatrika famaranana io no ahitanareo olona telo hipatany amboara ho tohanana ho lasa mpanakanto izy ireo aorian'izay tsy mijana ho fifananana fotsiny izy io fa tena hoe ampisonitra ny tanora na tsy tanora fotsiny arany fa zay olona manana etaeta hisonitra ao anatin'le resaka zavakanto dia manosika izahay eto a anankitelo no horaisiny fa tsy midika akory hoe zay candidat rehetrarehetra nintsana dia tena hoe mintsana hatreo fa mbola isiny fanily vosy manaraka zay mbola tsy fantatro hoe oviana fa tsy maintsy ho isy zay a dia ireo candidat reo ihany no mbola hoe tanina andray anjara amin'ny fifananana manaraka vola mitetina dimy tapitrisa ariary no mena izay azo voalohany amin'ity fanily voice 2026 ity 3 tapitrisa ariary ny faharoa ary 2 tapitrisa ariary ny fahatelo ankoatran'ny loka hafa sy ny fampiofanana atolotra azy ireo nanambarany mpikarakara ny hetsika fa hiakatra avy roeny ireo loka ireo amin'ny andeny manaraka izany hoe ahazo hatrany amin'ny 10 tapitrisa ariary izay hivoaka ho mpandresy iverenantsika vetivety ny vaovaon'ny fanatanjahanteny anatanteraka fifananana voalohany amin'ny circuit training eto Madagasikara ny Zaka Rise Madagasikara na ireo tanora liana amin'ny fanatanjahanteny izay tohana ny AS Madagasikara ihany koa hetsika izay atao hoe tsy amin'ny gymnase couvert Mahamasina ny 4 Jolay ho avy izao ankoatra ny fampiroboroboana ny taranja ara-panatanjahantena isan'ny tanjona ny fifamizarana eo amin'ireo samy mpanao fanatanjahantena amin'ny fifananana izay vinavinaina isy mpandray anjara mandidina ny 200 ny lehilahy ary 200 ihany koa ny vehivavy ao anatin'izay andao rahantsika ny fanampanazavana ny tena ataoko hoe nanosika aloha anatin'ny fikarakarana an'ilay hetsika dia indrindrandrindra le tsy fisiany ilay hetsika eto Madagasikara tsy mbola nisy mihitsy ny hoe tournoi na training na izany teto ahitantsika ihany hoe misy ny ataontsika hoe andihana discipline hafa izay hitantsika be dia be eto Madagasikara ny foot, ny baskety fa kosa ny circuit training dia tsy misy tsy mbola nisy mihitsy teto kanefa ataontsika hoe io sokatra indrindra accessible indrindra ho anna olona izay mitaiza vatana satria na any an-tanora izy dia afaka manao an'io squat dia burpees squat jump box dia corde à sauter sprint zay ihany natao amin'ilay le izy zany a chrono ny anjehana zany hoe rehefa mavita ny anankiray ianao zany hoe mavita pompe ianao dia directement tonga dia miditra squat ohatr'izay le izy Ndrembava momba ny maresaka iraisam-pirenena nametra mpialan'androany ny Prime Ministre Britanika fanapahan-kevitra izay noraisy no tombotsoa ambonin'ny firenena raha ny fanazavana amin'ny volana Jolay ho avy izao no fantatry izay andimby azy eo amin'izay toerany Prime Ministre lehibe ny gouvernement izay sy ny fitantanana ny atoko travahista ny toerana ihany koa ny tenan'izay nisahany io andraikitra io nanomboka ny volana Jolay ny taona 2020 dia izay ihany koa no entsika manakato indray ny fiarahana amin'ity ality ankasitrahana ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany mandrapitafo ao amin'ny rapizondray veloma tompoko Fienambidy 3 isanjato hatramin'ny 7 isanjato ho an'ireo entana fin de série manomboka ny iray hatramin'ny 3 jona Batimax dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra.
mety aminah. Nanolotra ho anao teo ny vaovao. Avec Yassi, c'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.